Mahakasika ny fanolorana anarana Prime Ministre ihany ho an'ny vondrona politika les azy dia tokony hajaina ny fifandanjana ara-piaviany etsy andanin'izany hoe izy dia tokony hiavana hatrany Andriamatoa Andry Rajoelina sy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nampiseho ny tsy fankasitrahany ny teritery ataony mampara ihany koa ny tenany Lova Ramanantsofa naka ny sary Christian Rakotondramanga ny tenako manokana moa dia anisany niaraka aminamako misy dimy rahalahy mianaka izahay dia ny tenako zany dia voabezamain dia ministra Rajaonarimampianina Pero ministra Benjamina ary ministra Julien zareo zao dia olona resena lahatra nanoana ny président Hery Rajaonarimampianina ny tenako raha teo moa tsy fantatro zay nandresy lahatra an'zareo fa président Iandry mihitsy no nandresy lahatra ny anoanana azy antony dia ny hoe mba tsy hiverena ny président raha valimbanana ny fitorana zay ny fandresen-dahatra nahazo azany ary zay dimilahy reo dia nandray ny andraikitrinay manisany nresen-dahatra anoana ny président Hery hampiavana ary nanelanelana tokoa zany zay mizava noho ny tsy fakazahoana na ara-hevitra na foto-kevitra na ohatran'izany tsy fantatro misy eo amin'ny président Hery Rajaonarimampianina sy président ny transition teo aloha zany Andry Rajoelina olona tsy tokony hiady zany reo ka tokony andevitra anao avy anao na olo tsy mampaninina na misy lista maro alefanareo baka amin'ny kôty olona avy any amin'ny kôty zany amin'ny provinsy na betsiny eo na iza solana zany dia mba ambeo liste izy ameo toute liberté toute latitude am'izao fotoana zao ny mampara zany lasa mpanohitra fa tsy mpiaraka amin'ny président Hery intsony ary be ny arrogance ataondreo am'izao fotoana zao satria fa nahazo azondreo aby ny rehetra marina azondreo ny rehetra